Maro ny antony mahatonga ireo ray aman-dreny tsy mamita ny kopi an'ny zanany. Noho izany indrindra dia nanatontosa hetsika fanomezana kopi fahobe ny teo anivon'ny kômina Ambavatotokana. Mbola tsy vitsy amin'izao fotoana izao ireo ray aman-dreny no matahotra miditra birao na koa milaza hoe tsy manambola anaovana kopiny zanany. Manampitrotraka izany ny fisiny valanaretina COVID-19 teo ka maro eo ankizy no tsy manana kopi izay zo fototra tokony hositrahana izy ireo. Noho izany indrindra dia nanatontosa hetsika fanomezana kopi fahobe ny teo anivon'ny kômina Ambavatotokana. Efa tao anaty fibona ny olona dia matahotra izy niditra tao anatin'ny sehatra tompahasalamana dia lasa miteraterka tany an-tokantany ny olona. Efa teraka tao an-tokantany izy dia teraka izy dia tsy nanana kopi ilay zaza. Dia amin'izao fotoana izao dia nisy niezaka izay nataon'ny kômina izany sy ny nio izay Tsaramanontolo nidina fotony. Zany hoe nisy mpiasa mihitsy napetraky ny kômina nianatra tamin'ny lise nidina fotony zany nanao karazana resansema mihitsy zany a nakay fotony dia zay nahitana izay lista nahavitana izay efatra ambin'ny folo amin'ny zato. Ny fanoana tamin'izao hetsika izao ny fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana Tsaramanontolo satria anisan'ny andraikitra sahan'izy ireo ny fiarovana ny zon' olombelona. Ny statua ny fikambanana zany dia miaro ny zon' olombelona, ny zon'ny voafolo, zon'ny ankizy, zon'ny vehivavy. Ary fikambanana mijoro tsy miasa tompoko dia aleo mangorondamba matory any an-trano fa isaoranay manokana ministera fitsarana ny kômina Ambavatotokana manokana reo mpitsara satria tiny mantsy tsy maintsy didim-pitsarana mofahan'ny tanàna mampitsara azy io manosonia ary manamarina ny fahaterahan'ny olona anankiray zay zava-dehibe satria fantatsika fa tsy ho isan'ny olona raha tsy manana zany a kopi nahaterahana zany a ny olona anankiray. Nankasitraka izao hetsika izao ireo nisitraka izany ary dia nanentana ihany koa ny rehetra amin'ny fanaovana kopi tiany voateraka ny zaza. Mipetraka ao Ambatondra Tsimo ako dia feno fankasitrahana indrindra tompoko mba ho lehibe ao amin'ny Tsaramanontolo daholo ny ankizy ary mampirisika anareo ray aman-dreny mba voateraka ny zaza dia anaovana kopi dia misaotra betsaka indrindra. Mitohy ny ezaka ataon'ny kômina hoentina manatsara ny fiainan'ny vahoaka.